Hiresaka le solfa sy ilay solfège sy tab zany. Fa solfe solfa. Ty solfa ty ny anarantsika, isaorana ny Andriamanitsika ao amin'ny FFPM io a. Dia io no ezahantsika araka ny fahitanareo azy, tsisy gitara satria ataontsika tonga de resaka mozika zany le izy, zany hoe tsy gitara ihany a, fa misy an'ity zavatra ity ato, de io zany ny gitarako am'izao, de alefantsika le izy. Ny solfa araka ny hitanareo de ty ny atao hoe solfa. Raha ny nanao chorale de mahafantatra tsara hoe inona zany solfa zany a, fa mitovy ihany lay solfa sy solfège raha hoe ny feon-kira, fa samy manana ny hanitra ho azy a, zay samy manana ny famakiana azy. Za manokana aloha de nitezaina tamina solfa, fa taty aoriana dia mba nianatra solfège zany, de ya, de tsara koa mahay an'le izy. Misy hoe do dia F zay fotsiny mahasamihafa azy ny amin'ny solfa, ataontsika hoe transposé foana zany le izy, soratana amin'ny do foana le izy a, de tenenin-jareo hoe do dia F, zany hoe fa zany ny itendrena an'le izy, fa ny anoratan'zareo anazy do. Zay fotsiny no mandreraka amin'le solfa zany a, mila ao amin'ny do foana zany ianao mieritreritra, de indraindray moa misy an'le barre iny atao amin'zareo an'le amin'ny piano, de iny zany isakisaka eo, de iny ny atoro hoe zao ny fa sy ny zava-drehetra ya. De ty zany ny atao barre amin'ny solfa reto, ataontsika hoe anankiefatra zay zany no manome barre amin'ny solfa. Zay no barre ray a amin'ny solfège, zay zany a no manome an'ity barre ray ity. Efa nazavaiko aminareo moa zany a ny ton amin'ny solfège a, de ty barre ray ity zany amin'ny solfa, ty barre anankiray ity, de ty 4/4 ty zany a amin'ny solfa, ty 4/4 ty a amin'ny solfège. De ny valeur ny vertical anankiray zany, ty vertical ray ity, première voix, deuxième voix, troisième voix sy ny basse, dia mitovy an'ny ataontsika hoe quart de note amin'ny solfa ty zany, mitovy an'ity zany ty barre ray ity, zany hoe ty barre roa ty zany mitovy an'ny un demi, de ny barre efatra zany a no mitovy an'ity boribory ty. Zay ny fitranslater-na anazy amin'ny solfège zany. De ohatra hoe ty zao misy mi fa ao anatina barre ray, de io zany a un huitième zany io, zany hoe mitondra un huitième avy zany le mi, de un huitième lay fa. Amangivanginy fotsiny zay a, fa mbola misy notation maromaro koa, ohatra hoe toy ny point kely tony a, rehefa izy rery a dia totovy foana zany le izy. Fa ny tena tanjontsika am'ty resaky ty moa zany de gitara, hoe rehefa mahita solfa dia ahoana ny itendrena anazy amin'ny gitara zany, zay zany le tena marina. De tonga de soratantsika eto le izy, de mba azontsika am'izay lay tablature zany am'zay, tonga de azontsika raha ohatra ho an'ireo tsy mahay mamaky solfa sy solfège. Ny anaovantsika azy a, araka ny hitanareo a, ty misy barre anankiray a, de tonga de manomboka eto zany le izy, zany hoe tonga de manomboka tamin'ny raha manao métronome zany ohatra tsika, anao zany tsika hoe deux, trois, quatre, zany hoe nanomboka teo amin'ny quatre zany le hira, zay mahatonga an'le izy hoe eto am'ilay alohan'le barre mihitsy zany le son manomboka hoe tin tin. Zany hoe raha hanoratra anazy eto zany aloha tsika, ataoko zany aloha le mélodie, de efa avy eo a eritreretintsika ahoana ny anaovana azy amin'ny gitara e, mba tsy ho ela be atsika. De rehefa manao mélodie a, de raha ty zany manche na gitara ty, de ezahana foana zany le mélodie hipetraka amin'ny corde premier sy deuxième, zany hoe ny corde mi kely sy ny corde de si. Tsara foana zany le mélodie mipetraka am'ty, am'izay zany lay accord afaka mipetraka eo amboniny efa avy eo a rehefa hanao an'le accord. De ny sol, fantatsika fa ny sol G a, mila haintsika koa aloha zay a, hoe ny A B C D E F G zany a micorrespondre ny la ti do ré mi fa so, A B C D E F G, la ti do ré mi fa so, zany hoe ny L zany a micorrespondre amina A, de ny T a micorrespondre amina B, de ny D a micorrespondre amina C, de ny R micorrespondre amina D. De ohatr'izay hatrany hatrany. Zay kosa mila fantatsika aloha zay mba hahatonga antsika hahazo tsara amin'ilay izy. Izany hoe ny S zany a, izay sol dia mitovy amin'ny G. Dia lasa ry tsika, le sol eo amin'ny quatre, amin'ny quatrième ton izy mipetaka, ity sol voaloha ity zany. Dia ahoana ny androatantsika an'izany? Na tsika manisy silence ana valeur ana trois demi, trois demi, valeur ana un deux trois zany ataontsika silence dia le quatrième tsika vao manoratra an'le sol. Dia ataontsika an'izay angamba e, izany hoe hanao valeur ana un zany tsika dia asiantsika an'io silence deux, silence ahoana koa dia zany? Ay, dia maketo indray dia silence, dia maketo dia silence. Zay io zany a no tic anankitelo. Un, deux, trois, dia zay vao miditra ilay sol amin'ilay sol fa. Dia zay zany tsika vao manoratra sol, zany hoe ahisantsika zany ity dia manoratra sol. Inona ny sol? Araka ny teneniko hoe ny sol G dia tapeko fotsiny zany G. Dia na zany ity sol ity a, na ity sol ity ny ataontsika satria io zany ireo no sol aigu, zany hoe mi-correspondre an'ilay sol amin'ilay corde voalohany sy corde faharoa dia Tseriko izany ny sol. Dia vita ny barre iray. Dia miditra eto amin'ity barre ity amin'izay aho. Dia somary accéléré-ko ilay izy fa manjary lany fotoanantsika. Manao sol ihany tsika. Dia sol ihany a. La. Dia avy eo a sol fa deux temps ny valeur-ny. Ity ity teboka ity midika hoe le le sol teo aloha ihany a no averina zany, zay ny dikan'io, zany hoe manana valeur na deux temps zany le sol de mivadika deux temps zany de ataoko sol. De vita izay a, de eto zao tsika misy silence, de tsy maintsy manao silence na quart de temps aho zany, de eto aho zany manao silence fa tsy maintsy atao quart de temps lay valeur an'le silence, de avy eo aho miditra mi. Izany hoe miditra mi eto aho zany. Dia vita zay ny bara voalohany sy faharoa dia miditra F. Dia mi. Dia re. Dia avy eo mi. Dia avy eo re fa manana valeur na deux tons. Dia mipotsitra an'ilay deux tons zany. Dia avy eo do manana valeur na deux tons ihany koa. Zay zany io ligne voalohany io raha ny mélodie ny atao. Ndao ary alefantsika ary. Zay zany izy raha tempo 120 fa haingana loatra dia ndao ataontsika tempo 80. Dia zay io ligne voalohany io. Tsy haiko hoe hotohizantsika ve sa hijanona amin'io ihany tsika. Afaka tohizantsika, tohizantsika kely satria angodemona amin'aina koa ny mpijerintsika fa tena important zany ahoana zany no hitendrentsika an'io gitara. Aleo aloha tohizako kely e, aleo tohizako kely aloha fa manjary lasa tsy mi- anona le izy tsy ampy. Ty zany an manomboka eto amin'ny quatre indray le izy an. Ho antsika ty ty zany hoe ty ity zany tokony teo amin'ny troisième fa alao ataontsika amin'le miverina voalohany zany le izy e amin'izay mety raha ny tena izy zany an tapaka teto le izy de mitohy mankato a fa alao avy tao amin'izao amin'izay mazava tsara eto zany Ty aho manana valeur na deux temps de avy eo manao silence na quart de temps de avy eo ty aho manao valeur na deux temps a de avy eo ty manao silence fa atao quart de temps de avy eo miditra an'le mi eto ho an'izay taraiky eto zao tsika de de avy eo manao fa Manana valeur ana deux temps de miditra do zany zay zay zany an ty bara voaloha sy faharoa ty ajanontsika eo angambany an fa anjaranareo no miezaka mi-déchiffrer an'ilay anona fa ny ataontsika zany zao hoe raha io zany ny atao mpihira zany hoe misy mpihira zany zao an De ahoana zany tsika raha hitendry gitara? Afaka tonga zany de manao raha ohatra ka efa zatra zany ianao de afaka manao écoute fotsiny de hoe zao ny ny accord miditra eo a, fa indraindray misy accord mahafinaritra omen'le solfa de tsy tazanao raha ohatra ka le écoute fotsiny. Ohatra hoe arahako gitara zany le izy ohatra. Zay zany izy raha hoe raha hanao gitara amina resaka écoute a. Fa raha resaka solfa izy mety mbola mahafinaritra kokoa noho izay. Zay zany no tsara hamantaranao an'le accord omen'le solfa. Raha ohatra za zao nanao an'le hira teo a de ataoko aleo averiko ihany a de mba hitanareo tsara ataoko accord basique be ohatra hoe ataoko do fotsiny zany le izy de zay manakaikikaiky eo fotsiny anaovako azy araky ny écoute. Zay zany izy raha hoe écoute no anaovako azy a, fa andao tsika hanaraka an'ilay accord omen'ilay solfa. De Amin'ny gitara, amin'ny mozika mihitsy zany eo amin'ny ton zany eo amin'ny premier sy ny troisième no tena ton fort, de ny deuxième sy ny quatrième zany ny ton faible. Zany hoe rehefa mitendry zany ianao ka mandeha ty un, trois, un, trois, zany hoe eo amin'ny un sy trois foana zany no mitendry an'le accord ianao, ohatra. Zany hoe rehefa mijery an'ity zany de le un, le un sy trois zany no accord apetratsika. Zany hoe eto zany tsika mametraka accord eto sy eto. A? Fa le eto zany a, afaka ataontsika hoe passage-na accord fotsiny ohatra. De lasa ry tsika, ty zany no jerentsika, ty barre voalohany ty a, satria eo ny un, de eto ny trois. Un sy trois foana zany no apetratsika le accord de zay no hitendrentsika an'le izy. De ny ankoatran'izay a, passage d'accord sy izy ataontsika hoe décoration mahafinaritra. Eto zany apetratsika ny accord a, de mijery zany tsika so, ti, re, so. De zay a mila tapentsika eto. Zany hoe ty zany ny sol zany efa apetrany eto de mitady ti, re, so manodidina eto zany tsika. Mba tsy hahatonga an'ilay tanana mivelatra be rehefa ho tendrena gitara le izy. De de tsaratsara kokoa zany tsy de tena mampiasa an'ilay corde open chord moa filazan'ilay izy zany hoe tsy tendrena. Tsaratsara kokoa tsy mampiasa an'iny satria mba hahatonga an'ilay izy afaka transposer-na zany le izy na midina na miakatra kely. De ty zao a misy ty de ampiako ty zany de misy re ty. De ty zany misy sol. De zay zany a io accord io. De sol mihitsy zany a io accord io. Aloha ovaintsika kely ny style fa manjary De amizay izy eto ambony eto. De sol zany ny accord mandeha eo. De avy eo tsika tsy mandeha eto amin'ny deux tsika satria le niteneniko iny zany lay ton faible. Zany hoe tsy asiantsika accord iny raha tsy hoe tena manao accord fotsiny zany ianao le tena amin'ny style reny fa eto amin'ny troisième zany no asiantsika accord zany hoe ty zany. De ty, ty, bon. Ty la do fa anakiroa. De la de mitady do zany a, dia mitady fa. Afaka ataontsika zao zany ohatra. Hay fa ny eo amin'ny basy. Zany hoe ty zany miala. Tsy mety eto zany fa ataontsika ato zany. Ataontsika fa de manao fa de avy eo do a. De nefa la zany zao le any amin'ny ty zao a raha ataonao gitara de efa mivelatra be le tanana. Zany hoe ty fa basy ato ty zany a sarotsarotra mitendry azy a raha ataontsika ohatr'izao zany. Ohatr'izao zany ohatra le accord. De afaka manao ohatr'izao zany tsika raha ny gitara. Zany hoe raha ho ana débutant zany sarotsarotra. Mivelatra be ohatr'izao zany le izy raha hoe hanenjika an'le fa basy a na hanenjika an'ny re. Fa ohatra isaorana anie. Lasa somary efa jazzy jazzy zany le izy mba hahatonga an'le izy ho moramora tendrena de ataontsika tonga de fa majeur septième mihitsy zany eto e. Zao zany. Zao zany izy mba mahafinaritra kokoa mitendry azy. De mandeha haingakaingana ary tsika eto zao tsika. So do mi do mi, zany hoe sol efa apetrany eo de mitady do mi do. Fa mibasy any amin'ny do. So ataoko eto fotsiny do mi de. Ya, ohatra. Afaka fenointsika fotsiny zany le bara. Dia eto tsisy dia avy eo miditra an'le fa ato indray zany tsika. Dia manao izy a fa do fa la dia fa do fa la ataontsika ohatr'izao la mibasy ataontsika ohatr'izao izy zany mahafinaritra mba manao fa manao renversement kely dia eto amin'ny troisième eto indray tsika no manisy le deuxième moa atao faible le deux deux fois sy quatre iny zany atao passage d'accord fotsiny ya miarahaba an'i Njiva miarahaba an'i Eric mbola tsy taraiky nareo fa mbola mandehandeha eto ihany ny resadresaka eto zao tsika eto amin'ilay aiza zao tsika variana tampoka fa miala tsiny eto zao tsika eto a dia eto amin'le troisième ino tsinona le temps fort le resahako any hoe le temps fort ihany ny asiantsika accord aloha eto zany fa rehefa manomboka azy atra nareo dia afaka asianareo konkoa zany a izy rehetra fa tsy izy rehetra fa afaka atao mélodie ny sasany a dia amin'izay mélodie izay indray no mameno azy ya ty zany a re do la fa any zao mahafinaritra re a fa mibasy a fa de re a de do a de la io zany a fa sixième iny zay ity a de de ty a quatrième tsy asiantsika aloha fa mety rehefa avy eo raha manam-potoana de asiantsika fa le fort foana zany ataontsika ty zany manao sol sol fa manao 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 suspendu kely io ty manao suspendu a fa zany hoe raha soratana izy zany a de manao ohatr'izao zany de satria anankiroa zany de valeur an'ity zany lasa ataontsika ohatr'izao de asiantsika an'ilay le tsy suspendu zany eto a eto zany asiantsika an'ilay le izy ihany fa tsy le suspendu zany hoe le le izy ihany zany miverina fa miala le suspendu lasa sol fa ti re ya zay zany ty passage ty zao zay ty passage ty a misy an'io ohatran'ny résolution kely io zany io le fandroatany an'izy moa zany le izy automatique de ataony hoe D mineur septième basse G fa afaka ataonao sol suspendu quatrième le izy de mankaty amin'ny sol septième zany ya zay eto de avy eo a do do zany eto zany a tonga de do de vita de tsy de satria ty do ambany raha hitanareo ty do ambany ty virgule ty ambany a de tsisy do ambany moa zany eto raha tsy déréglena le guitare de ndao atao oups azafady de ndao ataontsika fotsiny a basy mi be fotsiny zany ato manao hoe ohatra zay zay zany ndao hainoantsika kely ary ya ohatrohatr'izay de ohatr'izay hatrany hatrany zany ny fomba fanaovana an'le izy a fa de eto indray zany ohatra tsika eto a am'le premier sy le troisième ihany no asiantsika fa raha hitanareo zao eto misy passage d'accord a de mahafinaritra zany manao an'le izy le tri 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 ohatra fa raha ohatra hoe eto zao asiantsika passage d'accord anankiray koa ty a de iny zany a raha barre fahafiry iny un deux trois un deux trois barre fahaefatra zany a barre fahaefatra un deux barre fahatelo ka eto amin'ny fahatelo eto zany a afaka apetsika an'ity mi do hoanina ty zany a manao ohatrany hoe sol de mahafinaritra be zany le progression fidinan'le izy manao kely ohatr'izao zany ao avy atsika. De zay zany izy raha ho an'ny mpihira fa raha hoe hanao gitara mitendry solo ianao de mila hainao tsara zany ny mampifandimbindimby an'le izy hoe rehefa inona no manao mélodie de rehefa inona no manao accord. Fa raha ohatra hoe zao izy zao andramana tendrena zany le zavatra ni-composer-na teo a, de ohatra mana De eto le manao an'le Zay zany izy raha io composé-ny io a, zany hoe eo amin'ilay métronome fahatelo foana zany mipetraka ny accord de zay no manome an'io. Fa afaka fenoinareo ilay izy a. Andramantsika ihany a. Ataoko métronome 4 ve? Rapide loatra. Ohatr'izay zany. Ohatra. Ya, inoako fa ampy angamba zay a. Tsy haiko hoe misy fanontaniana ve fa ohatrohatr'izay le izy. Le izy konko tsy afaka tonga de resahantsika ao anatina 30 minutes daholo fa ohatrohatr'izay zany le izy a de anjaranareo fotsiny zany mijery hoe aiza le première ton anatin'le barre de iny no apetakareo le accord sy le trois raha ohatra ka tsy voatery asiana le trois koa raha mbola tsy manavanana de misy koa le mélodie a de indraindray koa asianareo mélodie kely a de indraindray ampifangaroana kely ny mélodie ohatra hoe raha manao an'le faharoa zao za de tsy voatery hoe ataoko hoe asiana accord indray a eto zao tsika ohatra hoe ty teto amin'ny barre C teto zany a afaka ataoko hoe le basse fotsiny zany ohatra miaraka aminy ohatra hoe do de de avy eo manaraka azy a mi mi de avy eo fa de avy eo re de avy eo mi de lasa hafa mihitsy indray zany ny feo an'le izy de eto zany ohatra ataoko amin'ity deuxième voix ty ohatra ty ta ty ta zany le septième le septième bémol le si bémol ohatra hoe de lasa hafa indray de eto indray zao tsika de ataoko an'le basse na le deuxième voix na zay tiana alaina am'ireo zany mety daholo fa zay mahamoramora an'le tanana fotsiny ny atao e. Afaka ataontsika ohatra hoe ty zany zao fa de ampitsika re indray le basse a ataoko le basse daholo fotsiny aloha fa maimaika kely koa tsika androany la eto zao tsika la de avy eo a ataoko tonga de ataoko fa zany eto so de do zay zany izy raha hoe nampiana basse daholo indray ao ary ve tsika. Basy anona fotsiny zany. Zany fa hafa mihitsy le izy rehefa manaraka an'le solfa. Anao zany ohatra mieritreritra hoe mora le izy a, fa rehefa tena arahanao zany le solfa de misy passage tena mahafinaritra be a ao am'le izy. Ya, aleo aloha ty sauvegarder-tsika. De efa nisy nataoko nanandranandrana ihany aho moa teo alohan'ity resadresaka ity fa tsy fantatro raha ato. Ya, ohatrohatr'izao zany ohatra nandramako zany manao composition hoe apetaka le mélodie a, le premier ligne de andramana fenofenoina le izy asiana accord, asiana deuxième voix, asiana troisième voix, indraindray atao passage-na accord de mbola tsy vita hatramin'ny farany le izy fa manaonao ohatr'izao zany le izy. Efa tsika mbola mihitsy no napetraka. Ya, de zay ny entiko mamarana ny androany a, dia mirary soa antsika rehetra. Raha misy fanontaniana dia afaka manoratra eo aloha nareo dia miresadresaka eto. Fa zay aloha ny azoko natolotra. Ya. Tsy dia sarotra ilay izy fa mahafinaritra le manao an'ilay izy, mahita karazana passage mahafinaritra zany omen'ilay solfa dia vitanao zany zay zavatra zay dia mandray gitara amin'izay dia miezaka mametraka an'ilay tanana ao anatin'ilay gitara.